Rehefa lasa zao ny mivantana, mivantantsika zao a. Miaraba antsika eto amin'ny pejin'ny APF Madagasikara eto amin'ny Facebook amin'ity alahady a 8 aogositra ty a. Tolakandro mahafinaritra be miaraka amin'ny APF androany a. Aleva aloha tsotsotra daholo namana aloha, identifier daholo namana anaty commentaire aloha. Ino zao fa misy anankiray a coucou, ya coucou anao zany. Salut. Aleva so atsotsotra daholo aloha fa hijery zavatra mahafinaritra be a. Hitantarako zavatra nareo a 8 aogositra androany a dia hanolotra live mahafinaritra eto amin'ny page a APF Madagasikara ny APF live a ampitondraina ny anarana hoe iverina aminao a. Ho tantaraina aminao eo zany hoe inona le anton'ilay iverenana, inona marina moa le hoe iverina aminao a. Fa atsotsotra daholo namana aloha e. Ino zao misy anankiray ohatra e. Coucou zany e. Efa ao, efa ao ka, efa hitako ianao io. Efa ao ihany koa zany izy a. Atsotsotra namana aloha, atsotsotra namana. Iny a. Coucou, salut. Ya le gara animateur ka, izy ty manolotra ty. Ferinao fa olona hafa ndraikany, izy ka. Ok. Efa maromaro dia atsotsotra ihany mba ho maromaro le izy a. Dia atsotsika mopera hitarika vavaka aloha zany satria tsy maintsy hoe atombokontsika amin'ny vavaka le izy a. Amin'ny maha hoe chorale anazy a no anao an'ilay live eto a. Dia iantsony mopera tsika aloha hitarika vavaka dia atomboka amin'ny vavaka le izy a. Dia ho atsotsika ny chorale rehefa avy eo sady efa vonimbonina ambadimbadika ihany koa ny chorale efa navita vavaka ry zareo a. Dia anomboka ny live rehefa avy eo. Atsoa ihany aloha e. Ary ny vehivavy ny tena hitako betsaka active ato a. Aleva tsotso ihany ny bandy aloha fa nakaiza daholo amin'ny telady après midi ty nandeha nampiaraka sa nakaiza. Ao atsotso ihany e. Zay. Ao e antso mopera tsika aloha tarika vavaka ry aloha e. Mopera tarika vavaka. Eny ary tonga eto moa ny tenako araka ny antso avy amin'ny président mitariky ny chorale APF avy ao amin'ny Notre Dame de Lourdes. Ty moa asa fitoriagna tsy vitan'ny olona anankiray fa mifameno ao ny mpitondra ao ny entina ao koa ny ekipa mandrafitra ny paroasy ka asa ifarombonana ny asa fitoriagna ny vaovao mafaly ka eo amin'ny chorale tokopihira APF zay fitoriagna vaovao mafaly ankira. Mahafinaritra ny manolotra azy ireo sady miatrika zao seho ataon'izy ireo zao a eto amin'ity efitrano malalaka fampisehoana ity androany ka tonga eto ny tenako sady hanolotra azy ireo sady magnambarambara makasika an'izay. Ka ny chorale moa sady fiangonana no mitory ihany koa ny ten'Andriamanitra ankira zay ny tena votoatiny resaka ao amin'ny chorale. Ka eto moa misy ezaka sady faniriana ataon'izy ireo koa anao seho an-tsehatra ka angataka fitahiana, angataka tsodrano amin'Andriamanitra izy ireo ka tonga eto ny tenako andeha angataka zay tsodran'Andriamanitra sady vavaka ho azy ireo amin'ny seho rehetrarehetra antsehatra tian'izy ireo kasaina amin'ny ty taona ty sy amin'izay rehetra mbola ovinavinaina ankoatran'izany. Ka alohan'ny zao di ndoaratsika hiaraka hivavaka angataka zay tsodran'Andriamanitra izay. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Andriamanitra ray zanaka fanahy masina tonga eto reto atokopihira APF anao seho an-tsehatra amin'ity andro takariva ity na dia eo aza ny ezaka sy ny faneren'izy ireo anao zay fitoriana ankira zay fa mila hery tanjaka fahasoavana avy aminao mandrakariva ka ninona ny zavatra rehetra atao amin'ny anaranao ka zany no antony voriana eto angatahanay tsodrano avy aminao. Maro ny zavatra tiana angatahiny fantanao zay mahasoa anay ka tampotra anay mivavaka nampianarin'ny tompo manao hoe
ray an-danitra ho amasinina ny anaranao ho tonga ny fanjakanao ho tanteraka ny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra omeo ananiny anay isan'andro amilany vahotanay tahaka ny amilany izay nanao ratsy taminay aza avelanao azy ny fotoaman-dratsy zay fa manafahanay amin'ny ratsy. Amen. Voninahitra ny eo sanaka sy ny fanahy masina tahaka ny taloha sy ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Notre-Dame de Lourdes, mivavao anay. Masimbavy Cécile, mivavao anay. Rifomasin'i Jesosy, matoky anao zay. Sodra betsaka mopera tamin'ny fitariana ny vavaka dia zao tsika iantso ny APF amin'izay akatra eo ambonin'ny sehatra satria dia efa vorolanina ny mpianakavy ato amin'ny Facebook ato anaraka nyity direct mahafinaritra amin'ny tontolo-andro ny Alahady 7 Aogositra ity dia miantso anareo APF amin'izay ary vonjeo ny sehatra ary fa omena anareo zay sehatra izay dia irendry zareo APF reny tazantsika reny miakatra amin'ny sehatra zareo amin'izao fotoana zao ndao hiaraka ankafiana zay hira hoentin' zareo zay ary.
Ya faly miarabantsika rehetrarehetra any atokantrano any a tonga ty le fotoana le live Facebook izay iarahanareo amin'ny APF itsika hiaraka hihira, hiaraka hivavaka, hiaraka ihany koa iteran'Andriamanitra ato anatin'ity serasera tambajotra Facebook ity dia manasa antsika rehetrarehetra hieno sy akafafiny ary hiaraka hivavaka aminay amin'ity live en direct ho anareo mbola tsy ao dia mitongava fenoy malaky antsony namana identifie ny namantsika izay any mbola any tsy mahafantatra an'izao en direct izao ka tsy andrela antsony tsy ampiandrela antsony izahay fa efa vonona izahay APF amin'izany live en direct Facebook iverina aminao izany ira taonay zanak'Andriamanitra satria isika dia zanak'Andriamanitra tokoa dia raha tsy avy amin'ny alalantsika dia tsisy makany aminy izay ary lasantsika askany zalahy
Yaita si isatra ibabaka amin'ny agnaranao mba ho sambaka Magnetsinety ambony zahay Zeragnesana ary babanay Yaita si isatra ibabaka amin'ny agnaranao mba ho sambaka Ka mamelano tanay sao Jesuo Zanak'Andriamanitra iny a hira anisan'ny nafatarana ny APF efa somary elaela ihany koa izy iny a. Ny APF tena manan-karena teny mihitsy satria tsy vitany hoe hira amin'ny teny malagasy ofisialy na hoe amin'ny teny avy ety amin'ny faritra Atsinanana fa anisany tena hoe manana isan-karazany izy amin'ny fiteny iny zao avy any Atsimo Atsinanana any iny hira anankiray iny a. Naraka hira somary milamindamina indray isika aloha zany a sady efa manome consigne koa zareo hoe efa hiakatra indray amin'ny hira manaraka Kasio hira anisan'ny milamindamina mahafinaritra ihany koa izy ity a. Aorian'izay a dia hira anankiray a hafa indray no entina hoanao.
Aty ambadiky ny sehatra ty hatrany no misy anany zao fotoana izao a iny lay hoe kasio a fa ty hira anankiray ty kosa dia atolotry ny APF manokana ho antsika izay manaraka nyty vidéo direct amin'ity androany 7 aogositra ity a izy ty dia amin'ny teny avy any atsimo indray efa niteny ateo hoe manakarena teny ny APF Atsimo Atsinanana teo a hira avy amin'ny teny avy any atsimo indray izy ty a janjino no lohateny tiry ty a natolotra ihany koa izy ty a atolotra ho an'ny tanorazana ihany koa mba androso amin'izay Madagasikara betsaka ny zavatra nitranga sy nandalo tamin'ity Madagasikara antsika ity a indrindra fa ry zareo any atsimo izay mandalo sarotra amin'izao fotoana izao ny kere eo ihany koa ny tsifisiny ny orana sy ny maro samihafa dia anatin'izany ihany koa ireo asa ratsy izay ataon'ny sasany amin'ny fitiavana ny vola ny fitiavana voninahitra sy ny maro samihafa ity rety no iresaka azy angataka famelana angataka vavaka ihany koa ry zareo anatin'ity re ity a janjino ndao arahana ry
ia dia entsika teo iny a ilay hira izay nentina nangatana tamin'Andriamanitra ny fiainam-pirenena, ny olona sahirana, fa indrindrandrindra fa ny olona izay tsy manan-koanina any atsimotsimon'ny nosy any a. Dia eo ihany koa ny iara-mahita ny zavatra amin'izao a, ny resa-bola izay mampivadika biby mihitsy a ny zanak'olombelona. Ka ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany, ary aoka ny sitrapony ihany no tanteraka fa tsy nentsika. Ka mentrim-piderana tokoa ny asan'Andriamanitra, ka izay no iarahanay indray aminareo amin'ny tia anankiray ity. Allô Iter. DNA
Miala sasatra ry zareo APF miala sasatra kely fa mbola isy fizarana faharoa rehefa avy eo fa mandray vahiny aloha zany za zay mazava ho azy président zany hoe APF zany miarabanao monsieur Nini. Ie, fa ny miarabanao Edgar dia miaraba ny mpijery mpanaraka ny keo amin'izao. Aha, tonga dia ametraka fanontaniana avy hatrany angambany za satria ny fotoanantsika mandeha dia mandeha mbola hiakatra ihany koa ny APF rehefa avy eo anao ny fizarana faharoa. Ny fanontaniana ho apetraka voalohany dia hoe betsaka ny tsy mahalala, betsaka ny tsy mahafantana zany hoe APF zany indrindra fa ny atao amin'ny Facebook inona marina ilay hoe APF? Ia, ny APF hitantsika teo ny antoko-pira ilay izy chorale zany. Mivoaka avy ao amin'ny fiangonana Notre-Dame de Lourdes zany hoe ny chorale ao amin'ny Notre-Dame de fiangonana Notre-Dame de Lourdes eto Tomasina. Manao ny asa fitoriana amin'ny ankira zany manampy ny pretra amin'ny asa fitoriana zany. Akoatran'izay hoe ny APF zany dia fanafohizan-teny zany ny APF raha ohatra hoe alavaina ilay izy dia inona ilay izy? Ie, amboara-peo fanantenana. Amboara-peo fanantenana. Misy fanontaniana matetika mipetraka foana rehefa miresaka an'izay hoe antoko-pihira anatin'ny fiangonana anankiray izay hoe ny tantara kely, ny fironany ny taona zay hoe ny fironany raha ohatra ka fantatra zay ny mpamorona ihany koa sy ny karazana hoe tantara kely zay nandalovana zany hoe APF zany hatramin'izao hoe ianao no filoha-pitarika an'izany APF zany amin'izao fotoana. Ie, raha 5 taona eo zay nitsanganan'ny APF zany hoe tany amin'ny 1974 tany raha tsy diso ny fitadidiko dia ny 24 novembre 1974 zany Justin zany no filoha-mpanorona ny chorale tamin'izany zany dia mijanona tao am-piangonana moa amin'ny chorale manao ny asa fitoriana araka ny resahako teo aloha teo dia taloha raha tsy diso efa manana namoaka inona filaza azy le kasety taloha reny zany. Kasety? Ia, dia efa nisy maromaro anankitelo efatra eo nefa volume natao dia taty afara moa zany lasa nanao an'le CD sy DVD raha tsy diso ankeo anankitelo eo zay ny album vita CD sy DVD. Iresaka an'izay album zay mihitsy tsika rehefa avy eo aloha fa mbola somary misy fanamariana kely fotsiny ity sady mety hoe fanontaniana ihany angamba hoe somary tsy henoheno ny APF atao anatin'ny taona vitsivitsy ataoko hoe 2 taona teo eo angambany zay satria anisany manaraka akaiky an'izany hoe APF zany ihany koa. Inona no mety hoe anton'izay nampangingina ny APF zay atao anatin'izay fotoana zay? Ia, nanao confinement. Le izy zany maninona izy teo tsy hoe nangingina ny zavatra nisy tsy afahantsika nanao ninona mihitsy nandritra ny izay herintaona mahery zay dia tsy maintsy natoritory dia na izany na tsy zany dia toy foana ny asa fitoriana any ambadimbadika any mandeha moramora eny zay manao animation miatrika olona manao mariage zay ohatra privé kely dia manao ihany keo zany zay miatrika ny olona ao anatin'ny fahoriana tamin'ireny zavatra mitranga ngeza be teto ireny dia tsy natolika dia nanao travy moramora tany ambadimbadika tany zany tsirairay any hoe nampiasa an'izay zany na tonga any mampiasa n'ity Facebook ty hoe tsy najanona ny asa tsy natory zay tsy najanona ny asa fa toizana foana ny asa fa amin'ny alalan'ny fomba hafa angamba hoe satria tsy afaka mamory olona dia tamin'ny alalan'ny fomba hafa ny nanoizana ny asa zany fa tsy natorika. Anisan'ny hoe azo lazaina hoe anisan'ny vokatra ve zany ty live zay natao eto amin'ny Facebook ity anisan'ny fampiasana ny tambajotra tserasera misy an'le live le hoe iverina aminao inona ny tena hoe tanjonareo amin'ilay izy zany? Misaotra an'Andriamanitra fa verinaina afaka niny barazy ngeza be sy sedra lehibe iny zany tsika dia misaotra an'Andriamanitra satria
raha tsy izy tsy afaka miaona ohatr'izao atsika ka ny voalohany dia hoentina indrindra ampiseho fa faly isika fa nahazo ny fitahin'Andriamanitra dia mbola afaka miaona eto. Dia ny faharoa dia ihany koa ny fampahafantarana amin'izay hoe ifo amin'izay fa mila resena le ratsy satria raha antsika mahita tsy mahazo mivavaka, tsy mahazo manao an'izao, tsy mahazo mivorivory, tsy mahazo mifampikasikasika ny zanak'olombelona dia mila resentsika le izy amin'izao hoe santarintsika amin'izay le izy amin'ny alalan'ny hetsika asa fitoriana andeha hitety zahay rehefa mametraka an'izay moa ny fanjakana sy ny zava-misy ainanao zany ara-pahasalamana dia manomboka zany zay anao ny asa fitoriana asan'ny tompo zany. Ka zay indrindra misy commentaire ato zao amin'ity mivantana antsika ty mety efa amin'ny APF manokana izy ity rehefa niresaka an'izay hoe anao fitetezana zay ihany hoe ny APF ve zany anao endrika groupe na artiste mihitsy na hoe anao karazana hetsika ivelan'ny fiangonana mihitsy izy nefa ohatra hoe chorale ao amin'ny fiangonana izy dia anao karazana hoe fitetezam-paritra atao hoe hitadiavana vola ve ohatra ve sa tsy izay zavatra zay. Ny asa fitoriana nge ran'izao tontolo izao le hiasany fa tsy ao anatina toerana anankiray fa zay zany dia zay koa nge fa nanomboka 2013 tany 2014 dia efa nisafidy ny anao hoe hiditra ao anatin'ny showbiz zany azan'ity fitoriana ity hoe malaza moa zay manara-penitra tsy tena hoe ho tonga amin'le manara-penitra fa anao ny asan'ny tompo amin'ny tena izy dia amin'ny herina rehetrarehetra amin'ny fahaizana rehetrarehetra amin'ny talenta zay ananana indrindrandrindra satria chorale talenta zany art zany artiste zany dia zay zany manomboka zany fatoizanay le izy le niteneniko teo hoe ho resena mihitsy mila mivavaka isika mila manao asa fitoriana isika afahantsika mandresy ny ratsy zany. Mahafinaritra hono zany fa toizo dia miandro ny toy andray rehefa aveo dia eo ihany koa hoe misy groupe ve na chorale na hafa ihany koa zany ataon'ny APF référence amin'ny famoronana sy ny gadokira zay ny anisan'ny fanamarihana ihany koa. Référence Jésus Christ dia ny nalaina tahaka Masomaria makatolika dia zay ngamba ny référence dia ny ao anaty hitanao ny ao anatinao satria asa fitoriana le izy anao tsy afaka anao asa mihitsy indrindra ny asa fitoriana ny evanjely ohatr'izao raha tsy avy ao anatinao aloha le izy dia ino no entinao dia io zany amin'ny artiste antenao antanina ngamba hoe amin'ny lafiny mozika indray nytenao samy manana cœur le izy cœur le izy dia ny ankizy tsirairay samy manana ny artiste mety mihira fiderana mety mihira hira tsotra fa rehefa kosa tonga atao amin'ny hira fitoriana dia zay misafidy fotsiny hoe inona ny zava-misy ahoana ny afahana mampita an'le hafatra dia zay no entinay zany hoe mila atao zay mila manaraka koa zany zay zany tsy dia tena hoe andeha ny copie hoe anao copie any izany any laborel ty ohatrany américaine andesahako ohatrany hoe le standard be arahantsika taty afara i Kirk Franklin ohatran'izany zay zany tsy tena zany fa zay manana ny anay manokana zay expérience sy ezaka sy étude zay atao moramora eny dia ahafahana mametraka an'le izy mety tsy fantatrao nge fa mety hira tsotra fotsiny no alainay dia iny no avadika ho lasa hira fiderana zay hiranay faran'izao moa zany dia miezaka mihitsy zay satria mivize tanora zay. Ia, miresaka an'izay mihitsy président eto dia misy commentaire ihany koa ato hoe i Prax mihira manokana ohatsotsika angamba aloha Prax dia izy no asaina mamaly an'ity fanontaniana ty hoe mihira manokana aleo apetrako aminazy fa aleo aveo Prax aloha dia apetrakatsika aminazy ny fanontaniana izay apetraky ny mpanaraka antsika ato anatin'ny Facebook ato Prax mandroso ianao dia ametrahana an'ity fanontaniana izay avy amin'ny mpanaraka ity manitikitika ny mpanaraka antsika amin'izao fotoana izao.
miaraba ny praksa manokana dia ny zavatra voalaza ato hoe mihira manoka amin'ny praksa tsy misy olana eo amin'ny APF ve na hoe zavatra ohatr' izany sa hoe mifanohana na hoe misy fanohanana manokana ve ny amin'izay hoe firana manokana izay mandeha rery. Ya miaraba ny legara dia mbola mamerina ny fiarabana amintsika rehetrarehetra ny atokantrano any izay ao ambanin'ny écran rehetrarehetra ao manao kokoa antsika rehetrarehetra mirehetrarehetra ao amin'ny Facebook. Ya le hoe tsy misy olana eo amin'ny APF ve ny fandehanako rery izay le fanontaniana. Hatreto aloha le izy tsy misy olana satria zavatra anankiroa tsy miavaka be sady tsy mifangaro mihitsy. Ny anankiray resaka fiderana, ny anankiray resaka hoe mampiatra le talenta, mampiatra le trakefa izay azo tao anatin'ny APF satria misy fitaizana be dia be azo tao anaty APF surtout amin'ny resaka feo sy ny resaka finoana dia izay no appliquena ny ambadika any le trakefa azo mba ampiasaina ny ambadika any. Ya mirary soa zany dia tohizo hatrany fa mahafinaritra. Zay hono zany. Azafady Edgar. Izy tsy tokony hisy ny olana. Tsy tokony hisy ny olana satria nge ino ty izy teo famolavolana ihany koa ny anao anatin'ny ny chorale. Donc zany sady praxe mbola vice président ona misy olana. Ay mitodika amin'ny président verina amin'ny président amin'izay ny fanontaniako angamba misaotra betsaka praxe ny amin'ny famaliana fanontaniana mirary soanao ny mpanaraka Facebook. Fanontaniana roa sisa no apetrako dia hiditra amin'ny tapany faharoa indray isika. Miatanora kokoa le mpikambana anatin'ny antoko mpihira amin'izao fotoana indrindra ny APF manokana anisan'ny nanaraka ny APF efa tany amboalohany tany amin'ny tsy hoe amboalohany moa zany fa trany amin'ny taona 2008 tany nefa nanomboka nanaraka ny APF akaikaika somary zokizokiny daholo tamin'izay ny mpikambana fa amin'izao miatanora inona le stratégie ampiasaina na hoe inona le antony manokana sa hoe tsisy zay. Mpango volo tsara dia manao metimety tsara dia mety tanora. Pakiady le izy zany tsy hoe mety tanora fa ny tanora tonga misintona s'intéresser mialatsiny amin'ny teny vahiny amin'le hira fiderana zany amin'izao fotoana izao zany zay zavatra mahafinaritra be zany ka dia zay mahatonga hoe hoentina letaleta dia tanora mivizena ny olona rehetra mivizentsika fa tanora maronisa dia tsara be mihitsy raha misy tanora misy énergie nge zany misy tanjaka ngeza be zany ahafahana satria ny cœur zany nge tsy atoritory indrindra ny APF fantatsika ny hira tsy nde hoe andeha atoritory na hoe andeha anafisafy be fotsiny fa hoe mandresy lahatra anao hoe andao anaradean'i Kristy ka ny tanora manana an'izay énergie zay dia tsara fa resy lahatra moa ny tanora na indrindra izahay eo amin'ny Notre Dame zany mba miditra ao anatin'le asa fitoriana miditra ao anatin'ny chorale miezaka tsara ary ny tsara indrindra dia tanora mahavita zavatra tanora manana ambition zany rehefa anao zavatra dia mahavita tsara mihitsy dia tsara le izy eny are amaranantsika anazy angamba président ny programme akaiky indrindra na hoe ny projet goavagoavana atoato raha misy zay. Misy projet ka ny projet nefa efa tamin'ny herintaona dia tapaky ny problème na confinement sy Covid iny dia vao manomboka moa zany zao dia vita eo le izy fa tsy maintsy hitohizanay ny projet anisan'izany ny fisehonay tety Madagasikara ampafantatra ny chorale to Madagasikara anisan'izany ihany koa ny fantananay mivoaka manao ny asa fitoriana ny ivelan'ny Madagasikara dia ny akaiky indrindra angamba aloha ny fiatrehanay ny fety-piangonana fa 5 taona ny Notre Dame de Lourdes izay atao amin'ny 15 ny volana ao zao ny ivo mifankalazana dia misy concert zany ataonay alohan'io zany alohan'ny zomamy alohan'io zany zay misy hetsika ataonay miaraka amin'ny FTP eto amin'ny tanàna zany dia zay koa zany tsy maintsy anao amin'ny 15 volana septambra manao an'le tolo-tanana anampianay an'le zanak'olona sahirana zany fidiram-pianatra nangonanay an'le fitaovam-pianarana any amin'ny farany taona any zay manana projet ngeza be anao zavatra ray eto Tamatavy dia anao zavatra ihany koa ivelan'ny Tamatavy zany efa ifo zany ifo zany tsika dia ankasitrana président nini nitondra an'izay fanazavana izay fa dia hiditra amin'ny tapany faharoa indray isika anatin'ny fisehonan-tsehatra ho an'ny APF tapany faharoa avy hatrany.
naurirar havufipetraka nefivafize misitusima belana ire Ya, hoy ny teny soratra masina hoe tsy ny mofy ihany ny veloman'ny olona fa ny tenin'Andriamanitra, ny teny rehetra izay ambaran'Andriamanitra. Ka izany no ambaranay anatin'ny tia anankiray ity izay manamafy an'izany teny izany ary anambara aminareo fa tsara ny tenin'ny Tompo. Ary ambaranay aminareo fa tsara tokoa ny tenin'ny Tompo, sa tsy izany? Ndao ary. Ao ary. Sur.
fantarandrany a fa tsika tsirairay avy io dia samy manana ny antson'Andriamanitra avy ary amin'izany a tena ny antsony tamin'ny anarany tsika tsirairay avy izay no amafisina ao anatin'ity hira ity aza matahotra fa izaho no naharanao efa niantso anao amin'ny anaranao ary ombanao hatrany amizay aleanao sarobidy eo imasoko ny fisinao ka mendrikajany fitiavanao anay ka mendrikajany fitiavanao anay tsy mendriky nandrainao tompo tsy mendriky nandray anao tompo fa manona teny iray any fa manonona teny iray manona teny iray deo sidina ny fanay mitoera tompoky anao Jesús mitoera atompoky anao Jesús mitoera atompoky anao Jesús Caminoro de ti ulavinao di Gesù Caminze fai che non li va vacai Cavuninai cianeuano Sai si mancata caminoro de ti ulavinao di Gesù Caminze fai che non li va vacai Cavuninai cianeuano Inti ao Jesús Inti ao Jesús Sukiku Cantando batiu verilana Faienu Hachani Niansuna au Inti ao Jesús Sukiku Cantando batiu verilana Faienu Hachani Niansuna au Faienu Hachani Niansuna au Sara lote no Jesús Sararo chano Shanshamba Nishai Vale Beiji Yasano Dirai Avufi Fechaka Lefiva Fize Litzizo Tzima Melana Ire Sinanya mami ina yatara puna mitu jafali wanai zanaka ritumpu panza litali tutu Sai na rutsa kirai
zanakao fa tsy malala akory izay ale mate iomona iray ao aminao nini ao nitsanaraka aminao Fatafalatsa kanatini ezingbe manaraputuku kamamelani eluku fasipanta swakuri zayata fasipanta swakuri zayata Fatsipanta Trakuri Zayata Tonga aty amin'ny famaraparana ny fiarahantsika anatin'ity vidéo mivantana ity zavatra mahafinaritra be no entiko amaraparana anazy namoaka hira vaovao zareo APF zay no anisan'ny zava-baovao ihany koa mitondra ny lohateny hoe aminao efa ndresana tany anatin'ny interview teo moa zany no hoe tanora daholo ny saika hoe mandrafitra an'izany APF zany amin'izao fotoana dia gadina tanora ihany koa no entina zany hoe afrobeat indray ity hira zay entina ity iverina aminao ny anaran'ity live zay niarahantsika ity aminao ny lohatenyity hira ity zay hira vaovao vao nivoaka mihitsy da ho arahantsika indray ohatry ny ahoana ny anaovan'ny zareo azy sur scène hatrany zay zavatra rehetrarehetra zay da ho ara Aza misy miala fa itia hira vaovao be lasaritsika tsy voniany fa elana aizako nanoko anao sorisoriko aby afakila misy anao ia tsy megna tiao mivola farao anakao o tangao probleme aby antagnana hoe
Mbola avy anareo ino le hira zay avoakanay atoato dia fanankafianareo teo dia ho anareo zay mbola ao mijery anay ao tsy haiko na firy izao le gara ho anareo zay mbola mijery anay afaka mitsangana tsy manina mihitsy afaka mitsangana ny an-trano tsy manina mandihy miaraka aminay amin'ity hira anankiray ity fiderana mafana be zay mitondra lohateny hoe Maherizey ao lasaritsika Mankasitrake midera tsy misy atakany mankalazanao amin'ny talentako jiaby mankasitrake midera tsy misy atakany mankalazanao amin'ny talentako jiaby Don't
Alô, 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 inteira. Maer sabe maere. Maer sabe maere. Maer sabe maere zawe. Azovi maere. Azovi maere. Azovi maere. Sanga ari maere. Sanga ari maere. Sanga ari maere zawe. Akorke. Ya tonga ty amin'ny tsitsoro mamba isarahantsika maky commentaire vitsivitsy aloha za fa ohatrany hoe tsy miraraha anareo le mandefa commentaire mihitsy a. Tsara nafinaritra kosa ny nanaovanareo an'le raha teo sambatra niova mihitsy nandindy be mihitsy hono zany zareo a. Ye iny zanak'Andriamanitra iny anisan'ny nahafantarako ny APF mihitsy a. Batrelaka tsy moatsinanana ya batrelaka iny. Tena bravo be fa mahay nareo mahay karazana fiteny be be mihitsy a ny mpihira ao aminareo sady tsara feo be daholy ambony be feo ambony be mihitsy ny feo an'io vehivavy hoe afatra ya voarainy afatra sady commentaire sady afatra ihany moa zany ty voarainy afatra moa zany a. Eny aloha zay aloha fa efa somary lanilany ihany koa mega dia maraparana anazy mega moa zany tsy ho lany mihitsy fa ny mega nareo le resahana eto zany dia maraparana ny fiarahana antsika faranana tanteraka hanome fisaorana ho an'ny ireo rehetra zay nandray anjara tamin'ity live ny APF ity a ny mpikambana mazava ho azy aloha ny isaorana voalohany a tsy adino moa zany Andriamanitra zay anisany nanome ny fotoana izay anafahana ny araka dia misaotra ny mpikambana ao anatin'ny APF zay tarihan'ny président Nini sy ny ekipa rehetrarehetra ao anatin'izany hoe APF zany a isaorana ihany koa nareo zay nanaraka ny live iverina aminao zay natao androany 7 Aogositra dia isaorana ihany koa ny Natanael Sonda zay niaraka tamin'ny resaka sonorisation dia ny mpitendry zava-maneno ny ekipa ny Improject Matavy zay ao ambadiky ny caméra sy ny fikirakirana ny sary ao ambadibadika ireo dia ihany koa misaotra ny alalaina amin'ny lafiny teknika makasitraka ny zareo ato amin'ny trano be ny kolotsaina sy ny serasera izay atoerana mahafinaritra be izy tia afaka anaovana zavatra isan-karazany dia ato ihany ny fotoanantsika amin'ny zoma ho avy zao miaraka amin'ny APF tapany faharoa indray zany tsy live amin'ny Facebook fa afahana tena hoe jerena ty mihitsy fampisehoana anankiray zay irana amin'ny APF dia misaotra ny tenaka ihany koa za zay niaraka taminareo za feno tsy isaorako dia makasitraka anareo rehetrarehetra misaotra ny tompo vita live dia mirarisoa antsika rehetrarehetra bisou.